Tompoko lahy sy tompoko vavy, heno indray ny mba filazako azy. Efa ela ny lelako no nangididy mba haneho hevitra momba izato covid. Ka zovy moa no tsy nahatsikaritra hoe nanomboka tamin'ny volana martsa taona 2020 aho Nisy avion iray tonga harivariva teto an-tanàna io. Avion be fa tsy hoe salantsalany. Izy io kay ry havana nitondra voan-dalana mba ho zarazaraina amin'ny mpiray tanàna an! Voan-dalana hitondra tsy fahasalamana. Ka tsy haiko hoe iza indray no niketrika hoe andao hamorona aretina mahasempontsempotra. Fa tany an-dafy izy ity no niforona. Dia mifindra amin'ny vava, mifindra amin'ny orona. Ka raha ny vaovao rehetrarehetra efa entiko Dia tsotra ihany ny anah hoa ny teniko. Ny maty efa betsaka nampalahelo nefa question ana lavaka tena. Ka inona no tsy anapenana an'io sy anasana ny tanana mba hahadidio? Tapeno ny vava hanaraka ny sakany, amin'izay ra virus mba ho voasakana. Dia tapeno ny vava hanaraka ny lavany, amin'izay dia tsy hisy hoe roa indray ny laviny. Zao no lazaiko amintsika fiangonana. Izy ity dia fahavalo iray izay iombonana. Koa andeha re hanampy an'ireo Malagasy mba hiady amin'ity fahavalo izay tsy hita maso. Tsy voatery hoe miandry ho manan-katolotra fa andeha ny antsika ampiasaina ny molotra hitondram-bavak'ity firenena dia ny isan'ny maty amin'izay mba hihena. Mba fantatrareo ve Razanamaningana? Izy iny hono omaly mba nanao dingana. Le valan'aretina ny hoe sorohana de tsofa ny anazy no andeha ho karohana. Razana maninga an'ity mahatsikaiky fa ny tanako ny ahy ozy ndeha ho jifaiko. Io ndray ianao hoa razana maningana, nasosana ianao fa tsy nety voafingana. Tenenina foana hoe môly aza ihinanana, tsy tsofa no ilaina fa fanasan-tanana. Fanajana izato fepetra ihany no nahatonga ny zandriko lany tomany. Fa tany am-piangonana ity zandry lahy namerikira nanao solfa. Tsy mahay izy raha tsy eo akaikin'ny felana fa tsy maintsy nanaja an'ilay elanelana. Kisakisaha ianao hoy izato mpiandraikitra fa eo akaikinareo misy biby manaikitra. Fa vao nihataka tamin'ny felany sa dia nivalana hatramin'ilay deuxième voie. Ity fitiavana ity tokoa dia mandoro. Tsy ijerena an'izay hoe mahafaty tanora. Izay tsy vita tao am-piangonana na tao tany ivelany dia tany izy roa tsy nanisy elanelana. Mamokatra be hoa izato virus fa nitaraina ny vadin'i Rala Maurice. Telo volana taoriana niboka an! Dia ohatran'ny nahazoazo ny kiboko an! Ka tsy heloka izany ry izy mivady fa zao miomàna fotsiny nareo hibady. Rangahy rahateo koa tsy niamboho adidy ka aza dia manome tsiny covid. Zao no lazaiko amintsika fiangonana, io virus io tsy hifidy hanatonana, aza mba manaiky ho toroana voany, hoe ze manao zipo lava hono hoe dia tsy voany, fa mpivavaka tsika manaja fepetra, fa tsy hoe sika indray no manao raharaha ambiretra, zaza minono ve moa tsy ho fahanana, fa na dia izany aza sasao aloha ny tanana, rehefa io anie no tsy madio dia indrisy, mitsofoka mora amin'izay ra virus. Fa mpivavaka tsika hanao tarigetra, hampianatra ny olona hanaja fepetra. Sao le mpivavaka ndray koa no mihalangalana ka sazian'ny polisy mamafa lalana. Le vava zay manerikerika kosa, akombony aza avela hifosafosa. Isan'andro tapeno an'le cache bouche de zao, ny fo sasana amin'ny ran'i Jesosy. Fa ndeha hanohizako zato kabary, le virus nampiakatra ny vidim-bary. Hatramin'ny sakamalaho voasary makirana fa tsy haiko hoe inona akia izany no idirany. Mandreraka anah hoa le mpanely tsaho. Mahasitrana hono ny sakamalaho. Dia mba ataovy resaka matotra koa. Novonoin'i mamanay daholo le vatotr'akoho tao an-tanàna. Zaranay aza tsisy hoe manavinavy, ron'akoho nenay no natao tambavy. Fa eran-tany dia nahatratra anapitrisa ny olona lavon'izato virus. Dia rehefa jerena ny statistique, tsy haiko hoe za ve no tsy mahay matematika, fa covid 19 enao mahita, raha ray ve ny lavitra efa covid 18 e! Entano ary zany ny havana aman-tsakaiza, indrindra ny bevoka sy ny mpitaiza, le vadinareo iny rehefa avy miasa, aza avela hanoroka raha tsy avy misasa. Le hevitra diso nareo ajanony, f'izy ity tsisy hoe olona ambany sy ambony, fa na be diploma na tsy ampy solaitra, efa samy nataony nitondra takaitra. Hafatra ho anareo mpitondra mahefa, tsy ny vahoaka ihany no atao hoe marefo, fa na olom-boafidy na olom-boatendry, mety ho voany koa rehefa tsy hendry. Ny lalan-dririnina fanaon'ny sasany, le kolikoly avo lenta ny tena kinasany, io virus io tsy miray petsapetsa, fa ho voan'izany raha tsy hanaja fepetra. Hafatro antsika fiangonana namana. Fepetra takiana ny fanasan-tanana. Tsara le izy le atao matetika f'izao ity kosa ny ahy ny vahaolana ho entiko. Fahotana ihany koa dia toy ny virus, sakana tsy handovana paradisa. Raha ohatra izy mitoetra ao anaty dia zay le hoe fanahy izay manota ny ho faty. Any an-danitra koa dia mba misy ny test. Tsy resaka covid izany na peste. Tsy ny tahan'ny hafanana intsony no tsapain'ilay Andriamanitra Ray ao ambony fa ny tahan'ny finoana filazantsara hoe ianao ve madio sy mangarahara. Koa entano ary izany ny fianakaviana ho any am-piangonana hanao fitiliana. Vaksiny fanefitr'izato virus dia ny olona mino sy vita batisa. Ka any ka rehefa tonga ny fotoana haneno ny trompetra dia mba izao sy ianao le nanaja fepetra dia eo tsika hahita ny anjely mihira moa i Jesosy miteny antsika hoe midira midira. Manaraka indray.